Tonga dia fotoam-pivavahana Fihaonavy trano nanomboana ny Fihaonambe nasionaly ny STK eo anivon'ny fiangonana FJKM. Tato amin'ny fiangonana FJKM zona Vaovao ny maraina ny talata voalohany volana Aogositra. Hiboka olona ny teto an-toerana, tsy naomby olona intsony ny fiangonana. Anika feno mpivavaka hatraty tokotany satria dia manodidina ny 8,000 ny isan'ireo olona izay mivahiny eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny bureau ny FJKM Foibe no nitarika ny fotoana teto. Ny loha hevitra raisina mandritra ny Fihaonambe nasionaly ty dia ny hoe STK mitian'Andriamanitra izay nalaina tao amin'ny Deutéronomie toko 9 andininy 5. Fihaonambe nasionaly ny STK FJKM izy izay isaky ny fotoana no anatanterahana zany Fihaonambe nasionaly zany. Fotoana iray izay ahafahan-drehetra miombona ary ny fampizara ihany koa ny bureau ny STK Foibe manko zany hoe misehatra nasionaly dia tsy afaka hitety ny fiangonana tsirairay avy satria misy fiangonana 7,000 mahery ny FJKM dia izao no fotoana izay anararotana hitaizana ny tanora eo amin'ny lafiny finoana, lafiny ara-panahy, lafiny ara-tsaina ary hitana ihany koa satria ny fitaizana ny tanora kristianina dia mahafeno izay fitaizana ny maha-olona izay ny olona manontolo ny vatanya sy ny tena ny fanahy ary ny maha olo-pirenena azy ihany koa indrindra moa amin'ny maha hoe fitaizana eo amin'ny fiangonana kristianina. Ny voalohany volana Aogositra hatramin'ny 9 ny volana Aogositra mandritry ny herinandro no anaovana an'ity Fihaonambe nasionaly ny STK eo anivon'ny fiangonana FJKM ity eto Mahajanga. Hetsika maro no atao mandritry ny herinandro io. Isan'izany ny fifaninanana hira masina, ny soratra masina ary ny lalao ara-panatanjahantena maro isan-karazany.